Fanaverina isika atao anaty logité hanaraka ny portrait. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Araka ny efa natsidika tamintsika ito dia i César Legrand izay mpanao atsika na humorista hoy isika amin'ny teny vahiny no hizara amintsika indray ny momba azy ato anatin'ity portrait ity. Sonia Andrianirina sy Ian Zarakotonorainy no mitondra izany. I never came to the beach just about the ocean. I never sat by the shore under the sun with my feet in the sand, but you brought me here, and I'm happy that you did, 'cause now I'm as free as birds catching the wind. Isa matetika le artiste vao miakatra ohatr'izany foana mitesta micro ohatr'izay izy iny tsy manino fa ho an'olona nianatra iny fa misy anankiray makarariny soko zay 1 2 6 tiantany ianao hoe dia nakaiza zany 3 4 5 1 2 6 tany ambanivohitra tany ary hafa kely ny haiko testa micro-ny anazy kek tongolo gasy César Legrand izay no anarana entiny rehefa miantsehatra. César Saran kosa ny tena anarany, 20 taona ny tovolahy ary avy any Antsirabe fa mandranto fianarana eto Arivo. Humoriste na mpanao atsika na hoy isika no alalan'ny maro azy. Toy ny zava-drehetra mitrango eo amin'ny fiainana, nisy tantarany tokoa ny nahalaza mpanao atsika anazy. Li zany tsy hoe choix fa trambola kely ianao fa misy an'iny côté kely iny mampime ndray klasy satria ianao tsy hoe bandy manana goûter foana isan'andro dia tsy maintsy mampime bandy akamy ianao fomba hoe andora angala fidianako sakafo dia nanomboka toatra ny tsiry tato amiko tsy maintsy mampime foana zany vao manana goûter milay. Tsy nisy nampianatra araka izany César fa aniany fanao tany an-tsekoly no nanosika azy ka nahatonga azy ampianatena. Raha ny fitantarany dia miainga amin'ny zava-misy hita eny anivon'ny fiarahamonina avokoa ireo atsika nataony. Tsy misy fiomanana be dia manahoana rehefa iantsehatra izy. Isan'ny mampiavaka ny César kosa ny costara izay fomba fianjaika iavahany amin'ireo mpanao atsika na rehetra. César Legrand 21 ans, ceinture Yves Saint Laurent. Manina mo préciseko aminareo Yves Saint Laurent ceinture satria za manana problème amin'le publicité eto an-tanàna. Imagine kely nge ianao reratreraka iny hiditra amin'ny bus mila torimaso lalina tapitapika hoe misy razoko manaitra be anao anaty radio any ohatana sy manodidina fa lizy hoe zany tsy maintsy hoe iny foana rehefa misy publicité ohatana sy manodidina tonga reto ilay nandrasana fety be tapalapalaka iarahanao amin'ny dia lefa kely o le hira atao hoe dia mija sy magneva rameva ary izy nao maty e voalakalaka ile tsy fantatro. Eritaona tao zao no tena nilomanosany César tamin'ny fanaovana atsikana. Raha ny fanazavany dia tsy mora ny mampiome olona. Tsy maintsy misy satria tsy maintsy misy fa tsy aseanao le olona hoe misy an'izany. Ohatra hoe manao fotoana zao za sy ny namako sosa kopatanina kely raha mahainao anazy amin'izao fotoana zao dia maka taratasy zao zay dia mity ao anaty efitra anankiray dia manao dia izy mirectifie hoe ohatry ny ahoana mety milay ve zany mampime ve zany ianao tsy dika an'izany dia soratana indray zavatra hafa avy eo dia ohatr'izay foana fomba fanaovana anazy. Fa misy an'le publicité manimba le hira ianao avy nanatitra sipy iny anosy mame biso kely miakatra anaty bus amin'izay mandeha le hira tianao indrindra ianao koa lovy mihira ianao à fond waoradovara sy mama drava manolana fanambadiana ve ianao fa en enfer hira vao même pas une semaine vao mivoaka afondalao ataona ambomboly hira satria milay zany hira zany fomidale centre de formation manatro. Efa tsy latsaky ny 3 zao ireo seho nataony César Legrand. Isan'ny tsy maty ao am-pony kosa ny fampisehoana voalohany izay nataony teto amin'ity amfiteatra ity. Tena niakarako sehatra hoe voalohany indrindra aloha tato amin'ity toerana mahafinaritra be ity dia izay koa anisan'ny nitondrako anareo tato satria
moment inoubliable ilay izy tamiko satria gaga ihany hoe savy natonga andreo olona ireo olona ireo ime tsy nampoziko ary le zavatra nyteneko fa zavatra teo amin'ny 3 minutes teo eo ilay izy dia tamin'ny voalohany nidirako teo aloha tena traky tsy emoka mihitsy anefa ny andro nangatsiaka dia anao koa nefa nanao costard dia mime le olona ao ve ohatra ny tsy hitako nanizaka zay moako zay a raha ohatra ny palais zao nareo a ao ve palais raha ohatra ny coliseum ao ve coliseum fa ato ohatra sarotra be a hoe ao ve amphithéâtre Saint-Michel Parc Magis taona faefatra tsy amin'ny sekoly masina misely Amparbe i César mécanique génie industriel no lalam-piofanana arainy manoloana io fianarana io sy ny maha humoriste azy dia maro no milaza fa diso filière ny tenany tsy mitombona nefa izany ho an'ny César satria mbola mijanona ho fialamboly ihany hatreto ny fanaovana atsikany sarotra aloha le mampime olona teneniko satria ny olona zany a hoe fa maniny ianao tokony ampime anahy zay foana no andohan'le olona ohatrany hoe virus zany ianao hoe fa manina marina moa zany ianao tokony ampime anahy dia izy zany miezaka ny tsy me satria tsika gasy ohatr'ohatr'izay hoe non za tsy me amin'izany tsy mampime anahy zany dia miezaka foana ianao dia le aingam-panahy miainga amin'ny zavatra hitanao manodidina anao ihany ohatra hoe mijery baolina ianao dia misy olona mitangorona be dia be eo tsy le teneny no henonao fa hoe inona ny conversation mety misy eo fa nisy razo koa tany anatina salle de gym tany tsy napoziny io a za mbola makamaka papay rehetrarehetra iny miainga valy le ry nahoana reo nakaizaki coach ato nakary ty sa nakary nefa isaiko batako be ohatran'izao il est bourtier tsy minge mampite ilelalela mafy be voalohany aloha te-hiteny andreo tanora rehetrarehetra misy tsy manana ohatry ny activité andavanandro tsy manana tsy hitan'izay ataony fa manana kely izy ao aminy mampitsikitsiky ny vahoaka aloha izy dia tiako sotomony reny hoe andao mba hiaraka aminay andao mba hitsikitsiky hiaraka aminay dia manaraka an'izany a tiako mahita an'le tsika eny amin'ny olona hoe manadino problème any andavanandro ohatrany hoe adino rehetrarehetra fa mime izy hoe mahafinaritra kay le fiainana rehefa mime hoe afaka ny humour zany a ny rira afaka manadio zavatra be da be dia izay ny tiako ampita amin'le olona mihaino anay amin'izao misy olona mangataka hira any anaty radio any saika mba angataka hira marina azafady marina iza le tianao angatana azafady marina igny be da be le marina ato fa précisé azafady le hoe marina fa adisoky ny nene saika mba angataka hira ny lundi azafady lundi izy précisé tsara fa be da be lundi le hoe lundi izy say yes nobody can say no César le grand iny nampiasany Sonia Andreniriny iny dia noho ny fotoana isika hijery indray ary ny vaovao ny fanatanjahantena. Ositra ho tompon-dakan'ny ranomasina indiana teo amin'ny taranja basketball ny COSPN. Ny polisy nasionaly izany no isolitena ny faritra fahafito any amin'ny Afroliga taona 2024 n'izy mahoavy izao vao marainbe izy ireo no tafaverina tanindrazana ary misy lanonana makotrokotroka izay hitsinana azy ireo anasany ministeran'ny filaminam-bahoaka raha araka ity tatitra hoentiny Andriamasy misy arazafy zatovy ety. On est champion, on est au succès. L'équipe ny police nationale malagasy no isolitena ny faritra fahafito any amin'ny Afroligue taona 2024 vokatra tsara ary mitondra vonina-pirenena sy voninahitry Madagasikara no nandrombany Livio sy ny ekipa ny Amboarandramasimeniana nandritra ny CCCOI izay nizotra taty CSL ka ny farana omaly fandresena indimy tamin'ireo lalao enina natreno no ny badany COSPN naramboninahitra samy lavon'ny COSPN ndrosin'ny miverina avokoa ny Beauvalon Hit Seychellois sy ny Mahaebour Flippers Mauritian. Resin'ny Premium Cobra izay tompon-dakan'ny Seychelles kosa izy ireo tamin'ny lalao mandroso
saingy nanohitra tamin'ny lomverina izay nitanterana omaly tany amikanja amin'ny tafony mahe ary tafoko mpandresy anisa 420 no fitopolo nanatombo teo amin'isa azo ny Cospin nanoloana premium Cobra izay lalaovan'ny danza mpilalao malagasy tsy avela ny polisy nasionaly voararaka an-tany ny ivona pirenena Saint-Tropez-Lalaony ka hanomanana izy ireo fitsenana sy fety magotroka ho fankasitrahantsika azy ireo sy ho fankahirezana azy ireo dia isa ny programa fitsenana sy azy ireo zany ho ataontsika eny amin'ny sirenam-piaramanidina eny Ivato ny zoma maraina amin'ny ray ora sasany ary aorianan'izany dia isa ny karavanina lehibe ho atao makeny amin'ny toby général Razafindrazaka Bertin eny Tanimora amin'ny hotsika ny fankasitrahana sy ho firabeantsika andro mahery foa atsika ireo manomboka amin'ny karavana mengaveza dia tokony amin'ny firo zany le ria manomboka amin'ny 6 vora maraina eo ny karavanina zany ataontsika miala eo amin'ny hôtel Asia Africa eo Mamoro Ivato mitojo miakatra makeny amin'ny toby ny fipa eny Tanimora anatin'izany programa rehetra izany no anehoantsika ny fankasitrahana ho an'ireo ekipantsika ireo sy ny iarahantsika mifaly ihany koa amin'izany vokatra lehibe izay noentin'ireto namantsika ireto. Ankoatra ny amboarany ramasina indiana dia voaositra mpilalao mendrika na MVP nandry ity fananana ity ankoy Livio Rocheteau mpilalao ny Cospin basketball. Izay zany ny fandaharam-potoana arapaitsika ny Cospin izay niaro ny vonahy pirenena anaraka ny insolite indraisika. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny Sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Mbola ao anaty fihetsiketsehana hatrany aloha ireo mponina izay mitaky fanovana sy ny fampidinana ny fari-piainana any Frantsa. Tsy ny ratsy ihany no iarana anatin'izay fa misy tranga hafakely ihany koa ity hoentina amintsika androany ity izao dia tamin'ny sabotsy lasa teo ohatra dia ny fanaiky hivady sy ny mpitolona roa ao anatin'ny gilet jaune izy ireo izay raha ny fanazavana dia niona tamin'ny fanombohan'ny fihetsiketsehana ary ny fankaty tao anatin'izay ary ny safidy sy nanapa-kevitra ny hivady. Samedi 8 décembre, certains mouvements des gilets jaunes ont pris une tournure plus légère que d'autres. Na eo aza ny amafy ny fihetsiketsehana ataon'ireo gilet jaune any Frantsa amin'izao fotoana tsy mahasakana an'izy roa ireto sy hifankatia nefa izany ny fanaiky ny sabotsy lasa teo anoloan'ireo namany mpanao fihetsiketsehana mivondrona anatin'ny gilet jaune mantsy isoshonina sy kokobel fa hivady tamin'ny fanombohan'ny fihetsiketsehana izy roa ireto no nifankahita ary nanomboka nifankatia antony nanaovan'izy ireo ny rarahany ao anatin'izao fihetsiketsehana izao. Ny sabotsy teo araka izany dia niato kely ny hetsika nataon'ireo gilet jaune teo amin'ny gare de piège de Seméac akaiky ny Tarbes. Ny fampitona teto amin'ity toerana ity kosa izy ireo hiaraka hifety amin'izy roa ireto. Teo ampovoan'ireo sora-baventy samihafa fangatahan'ireo gilet jaune no nanatanterahana ny lanonana. Akanjo miloko mavo no nanaovan'ilay vehivavy noravahana traîne ary couronne mavo ihany koa. Raha lehilahy kosa dia nanao costard miloko mavo fluo. Mandina ny ronjato ireo olona nanotrina izay mpikambana ao anatin'ny gilet jaune avokoa. Hoaratsika amarana antsika ny fotoana ny hoy ianao. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Tamin'ity andro antiara dia mahandro iraisam-pirenena ho an'ny mozika metaly ny 12 ny volana desambra dia nanodidina izay ny lohahevitra. Anisan'ny tarika manana ny toerany tamin'izany ny ACDC nanontaniana ireo olona sendranay teny andalina tena ary androany ny amin'ny fahafantaran'izy ireo izany hoe ACDC izany. Fantatrao hoe izany ACDC? Mpanao roka any andafy.
dia hainao ve ny fanalafana le ACDC? Tsy haiko, je ne sais pas. ACDC, pire rock. Fanalavana anazy? Zay le courant sy batterie zay fotsiny zao fahafantarako an'izy. C'est ohatrany hoe power. Rock metal sy ohatrany. C'est un groupe américain zany. Dia mpanao rock zareo. Fatandrarany bany taloha teo amin'ny 1970 sy 60 niakatra teo angambany. Dia teo eo nisy izany fa fiainana bandibandy zany na ny tanàna raha fiainy sorasoratra zany fa bandy zany mitondra ny zava-mavesatra zany ao amin'ny fiainan'ny be sy maro teo amin'ny tanora zany indrindraindrindra. Raha fahitako an'io aloha zao mety resaka batterie. Marika fotsiny io mety kiraro angambany. Roka, manao roka. Tsy haiko ny fanalavana anazy. NSDXC. Orinasa. CDC. Pira roka malaza be. Taloha tany Amerika tany. Tarika anglisy izay niforona tany Aostralia tany amin'ny taona 70 tany ny ACDC. Niainga tamin'ny aérolitaire hoe ACDC tamina milina fanjairana na ireny milina fitrohana vovoka anaty rano ireny ny nanomezan'ireo mpikambana anarana ity tarika ity. Ilay ainga somary mahery entin'ity tarika ity ampitaina amin'ny herinaratra no tena eviny araka ny hoe alternative current, direct current azy izay. Maro ihany koa namorona ny mety ho fanalavana ny ACDC taty aoriana ary mety manana ny valin'izany ianao any an-trano ihany. Fa izay aloha no azo natolotra tamin'ity takariva ity ary isaorana ianao niaraka taminay mbola misy ihany iza fandaharana manokana izay arahana amin'ny Andriamatoa Gilbert Zatovo izay manohana ny candidat Marc Ravalomanana ao anatin'ny d'entre vous. Aorian'izay kosa no iarahantsika amin'ny Andriamatoa Paolo Emilio Solofinaina Raolon'Arivo izay manohana ny candidat Andry Rajoelina. Rahampitsy kosa fotoanantsika ao anatin'ny Le JT veloma ary tompoko. Ametraka ny veloma indray ary tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Le JT. Du bonjour, Jutika Tiaby, manolotra anao ny Le JT. Bonjour. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos. Nanolotra anao teo. Nettoie, manolotra ho anao ny Le JT. Nettoie, liquide vaisselle amisiantra, mandarine, citron, pêche miel, ary pomme verte. Ouais, tolaza mangirana tsy malefaka tsara volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandava-koky indry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura, manolotra ho anao ny Le JT. Charbon Bou, manolotra ho anao ny Le JT. Charbon Bou, madio, mateza, mora ampiasaina. Sardine trésor. Narana tony Le JT miaraka amin'ny sardine trésor amin'ilay tiako be. Sady mijery Le JT no misotro dynamique. Jovena, source d'énergie. Vous a présenté Le JT.